Ny ten'Andriamanitra voalahatra ao amin'ny perikopatsika dia ny Korintiana 2:1. Korintiana 2:1, ny 10 ka hatramin'ny 5. Korintiana 2:1, ny 10 ka hatramin'ny 5. Amin'ny anaran'i Jesosy, raha atao anatiko koa ny fahamarinan'i Kristy dia tsy hisy ahafoana izany. Reharehako izany any amin'ny tany Akaia. Nahoana? Satria tsy tiako va ianareo, Andriamanitra no mahalala. Fa zay ataoko no mbola hataoko ihany, mba ny anaran'i Jesosy, mba hampisaharako ny famelezany izay mitady hamely, mba ho hita fa tahaka anay ihany izy amin'izay ireharehany. Fa apôstôly sandoka izy, ireny mpiasa mamitaka ka dia mampiova ny endriny ho tahaka ny apôstôlin'i Kristy. Ary tsy mahagaga izany, fa Satana aza mampiova ny endriny ho tahaka ny anjeliny mazava. Koa tsy dia zavatra lehibe akory izany akory raha ny mpanompony koa no mba mampiova ny endriny ho tahaka ny mpanompony ny fahamarinana, nefa ny farany ho araka ny asany ihany. Ry Ray Masino manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Paoly apôstôly manatrika ny apôstôly sandoka. Io no raisiko lohanteny ny ty perikopa ity. Ny apôstôly Paoly miatrika ny apôstôly sandoka. Zay ho jerentsika ao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany a, dia ny orenany ny maha apôstôly an'i Paoly alohany voalohany indrindra. Inona ny orenany maha apôstôly ny apôstôly Paoly? Ny faharoa dia ny hoe ahoana no amaritany apôstôly Paoly izany apôstôly sandoka izany? Ary ny fahatelo farany dia apôstôly marina ve ny fifoazana sa apôstôly sandoka ny fifoazana? Avy dia valiako io farany io, tena apôstôly marina ny fifoazana. Raha nandinika ny perikopa sika zay mitondra ny fanevany hoe zay maharitra hatramin'ny farany no vonjena, dia te hanome fanamaritana ny amin'ny atao hoe fanahy sandoka aloha ho zerentsika voalohany amin'ireo zavatra telo lehibe zay no faritasika ireo. Araky ny fijerin'ny apôstôly Paoly hoe inona izany tamina ny sandoka izany, na izany apôstôly sandoka izany, na izany fanahy sandoka izany. Raha amin'ny fomba fiteny teolojika dia inona ny teolojian'i Paoly ny amin'ny fanahy sandoka? Ny Romanina 9:9 no maritany Paoly mazava tsara ny amin'ny atao hoe
fanahy sandroka ny andehan'ny fahasivy zao ny voalazany ao raha misy tsy manana ny fanahiny Kristy dia sy azy izy raha izany ny famaritany apôstôly Paoly ny atao hoe apôstôly sandroka na mpaminany sandroka na fanahy sandroka dia zao zay ivelany fanan'Andriamanitra dia fanahiny iza fanahy sandroka zay ary zay no namalesika ary amin'ny voalohany ny tapany fahatelo farany hoe mpaminany sandroka ve zany ny fifoazana sa apôstôly sandroka valiny mpaminany marina sady mizara ny fahamarinana ny fifoazana sy ny zanaky ny fifoazana mbola mafisiny Paoly zany amin'ny 14 amin'ity romanina ity ihany izay ilazany hoe izay tariny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra hosetiny izay tariny fanahiny devoly dia zanaky ny devoly eto ry havana dia hizeresika amin'ny atao hoe ny fanahy sandroka amin'ny endriny eran-tany ity fijeriny apôstôly Paoly ity ny fanahy sandroka amin'ny endriny eran-tany raha nandinika ity perikopy ity aho satria efa maro ny resaka teo alohako dia zao ny tonga tao an-tsaiko hoe Jesosy finona koa no lazaiko tsisy tsony efa voalaza avokoa izy rehetra isaoranareo ray aman-dreny ireo na izany na zany dia sarotra ny andany fanendreny ny tompona andraikitra fa everina ho fanendrena avy amin'i Jesosy tokoa izy zany ny ady ny fifoazana na ny ady ny fivavahana kristiana amin'ny fanahy sandroka dia zao adiny ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fanjakan'ny devoly sy ny satana sy zavatra kely araka ny fiheverasika azy ka olona hitarika anao aka vola sy aka fahefana sy aka voninahitra fa tena fanjakana roa lehibe no miady ary ianao no miaramila ao amin'ny fanjakan'i Kristy hiady sy andresy izany ny fanjakan'ny fahafatesana miady amin'ny fanjakan'ny fiainana ianao ny miaramila ao amin'ny fanjakan'ny fiainana indrindra ho anao mpiandry atokana ampasehevina amin'izany koa ianao voatokana ny eritreritra ihany ao amin'ny asan'ny fifoazana ny famohana dia amin'ny voka amin'ny anaran'i Jesosy dia ho iaho hoe kay ty famohana dia amin'ny ataon'ny mpiandry ity kay ady amin'ny fanahy sandroka ny mampalahelo nefa dia zao misy azony zany fanahy sandroka izany ny mpiandry sasany na ny mpanompon'Andriamanitra sasany raha ny Filipiana toko fahatelo ny andininy faha-20 dia nomezany apôstôly Paoly fahamaritana ihany koa ny amin'ity apôstôly sandroka ity na ity fanahy sandroka ity ka ilazany hoe fahavalony hazo ny fijalian'i Kristy fahavalony hazo ny fijalian'i Kristy ka na iza izy na mpiandry izy na pastora izy na iza tsy miorona amin'ny hazo fijalian'i Kristy ny fampianarany sy ny fiainany manontolona ny teolojiany dia ambarany Paoly apôstôly fa apôstôly sandroka zany na fanahy sandroka izany ary io indrindra ny fanorenany ny fivavahana kristiana eran-tany dia ny fivavahana marina dia ny fivavahana miorona amin'i Jesosy voaombo tamin'ny hazo fijaliana ary zany mitondra antsika amin'ny teolozian'ny Paoly mazava ny orenany maha apôstôly azy zao ny voalazana amin'ny Korintiana voalohany toko faharoa ny andininy faharoa nia tsy nafantatra zavatra hafa teo aminareo aho afa-tsy zao dia Jesosy indrindra fa izy voaomby tamin'ny hazo fijaliana eo no fanorenany ary mamaneny lava azy raha dia zany koa no nampitandremany ny amin'ny fanahy sandroka zao ny fampianarana ny mendreny malalatsika ny fiesika rehetra ao amin'ny baiboly na ny fahagagana na ny fiteny tsy fantatra na ny fanasitranana dia hai ny devoly avokoa ary amin'ny baiboly aza dia izy numéro 1
fa lany tsy anjera hatramin'ny genesis ka hatramin'ny kanefa hoy paoly na dia miteny amin'ny fitenin'olona sy ny anjela aza aho kanefa tsy manana n'ilay jesosy sy tiavana maty teo amin'ny azy fizaliana ao anatiko dia sandoko aho na dia pastora aza ary ianao koa raha sy zany no iorenanao dia sandoko sanatriany vava ka hoy mama zavatra tokana ihany ny tsy nomeny jesosy halainy devoly tahaka ary io natao hoe critère de discernement mialatsina amin'ny fiteny io ihany no anavahana ny tena jesosy marina ny olatry ny nanomboana ihany anaka no tsy nekeny jesosy halainy devoly tahaka fa ny sisan'izay hainy avokoa mitandrema ary ampiany paoly zany teolojiany zany amin'ny korintiana voalohany toko 5:10 ka ilazany hoe raha tsy nasangana tamin'ny maty Kristy dia fona ny toroteninay fona ny finoanareo ka na iza mpitoriteny malaza na iza mihevitra ny tenany ho manana n'Andriamanitra velona sy Jesosy raha tsy miorina amin'ilay nitsangana amin'ny maty dia io ny lazainy Martin Luther hoe mialatsiny amin'ny fomba fiteny verbum vocal inona ny dikan'izany teny maty mizara roa io Martin Luther ny tenin'Andriamanitra avoaka ny olona anankiray na ny mino dia misy ny atao hoe teny velona sy ny atao hoe teny maty ny teny velona ho Martin Luther raha manazava ny heviteniny amin'ny genesis izy dia zao zay teny omban'ny fanan'Andriamanitra velona amin'izay ilay teny dia teny manangana ny maty ka izay rehetra mandray azy na dia maty aza dia saronao ve nataon'i Jesosy tamin'ny Lazarosy rehefa maimbe farany izy aona nataon'i Jesosy ry Lazarosy mivoa ary io koa ny tenin'ny mpiandro mivoaka feto sy teny amon'ny hafa na namelaka ny hafa fa teny manangana ny maty ary Lutera ihany mampiasa terme teknika amin'ny hoe fides historikany ny an'ny fanahy sandoka dia sinoana ara-tantara ihany fantany tokoa ilay devoly hoe ianao Kristy ilay masina Andriamanitra avy andringana anay sady va ianao mahafantatra any Jesosy izy ary nysoratra masina azy milaza koa hoe ny devoly koa mba mino kanefa mangovitra izy io finoana ara-tantara io dia lazainy pahay mitoriteny anankiray hoe finoana hatreo amin'ny tenda no miakatra finoana hatreo amin'ny tenda no miakatra ary besaka mpiandro manao an'izany mahita anazy mizory vavolombelona eto ianao dia tena ao ve zany Jesosy tena teny velona ve zany Jesosy sa eo amin'ny tenda no miakatra ny atao hoe teny velona dia ilay teny miorina ao anaty indro soratako ao anatiny ny teniko ao am-pony ary tsy fantatrareo fa fantenanareo dia tempolo ny fanahy masina ka ilay fanahy ao anatinao no mampiteny anao fa tsy le molitra eo amin'ny vavanao na ny lela ao anaty vava no mampiteny ny tena hoe mitenda no miakatra dia zao sy zavatra velona ao anatiny no mivoaka fa tenin'ny olona ihany zay tsara lahatra fa ny anao kosa ny mpiandry mandresy ny fanahy sandoka dia tsy manana ilay verbum vocal sy manana ny fides historika fa manana n'Andriamanitra maty sy nitsangana amin'ny maty ao anatiny ka tahaka ny Ezekela fa izay zao no nataon'i Jehovahandriamanitra tamin'ny Ezekela io misy taolapaty maro a Ezekela miresahanao Ezekela amin'io mitenena ianao hamelinareo taolapaty reo ny teny ny mpaminany dina ny zavatra misanga haitsika tsara nahazo nofo-taolana sy aina ilay taolapaty ary zany no anasananao eo raha sendra maty aho ka tonga eto avia Ezekela asangano hafa maty amin'ny alalany hery nylay nanangana amin'ny maty ianao koa raha mahita olo-kafa raha mizara fahavelomana ianao zay miaona aminao mivoaka avy eto tahaka nataony Ezekela no ataonao ry mpiandry ry mpiomana fa zay miaona aminao sy ho maty fa velona izy
ny apôstôly paoly mamaritra ny teolojiany dia fitinina amin'ny teny roa ihany: Jesosy maty, Jesosy sangana amin'ny maty. Ary io rery ihany no tsy sandoka, ivelany io dia sandoka. Raha sy izany ny fanorenana, sady fototra izany, ivo zany, lohan'ny fampianarana sy ny teolojia zany. Fa na izany izy hanam-pahaizana ny amin'ny teolojia, ka sy zany ny fototra, sy zany no ivony, sy zany no lohany, dia zao sandoka zany ho ny apôstôly Paoly. Raha izay ny famaritan'ny apôstôly Paoly ny amin'ny atao hoe fanasandoka sy ny atao hoe teolojiany, dia ambarany amin'izay hoe inona fomba fiseho n'ity fanasandoka ity. Miseho toy ny anjeliny mazava izy, miseho toy ny anjeliny mazava izy. Ny devoly dia anjely koa izy, fa sainga anjeliny mazina izy. Fa inona ny fehiny hafatra no entiny anjely, satria ny anjely dia zao mpitondra hafatra Andriamanitra. Kristocentrika moa ny teny terme teknika ilazany mpanao teolojiany le hoe Jesosy Kristy no ivon'ny fampianarana sy ny toriteny. Ny anjely koa rehefa mitondra hafatra izy dia io ihany. Ka hoy izay ny anjely ao amin'io ka toko faharoa, fampamozy ny teraka ho anareo an'io ao an-tanànan Davida, dia raha anjely tonga aminao eo zavatra hafa ny teneniny, roa hafa dia volona dia mamirapiratra azy. Na mandeha nisy evangelista tany amin'ny faritra asimo iny, nandeha hamonjy tafoka masina efa haisika tsara. Rehefa nisasaka ny larana amin'ny tatao vonana, nisy anjely lasaka avy any an-danitra namirapiratra be. Dia hoy ilay anjely: zaho no Jesosy zay torinao. Dia nijeren'ilay evangelista tsara ny atra amin'ny tampon-doha, ka hatrany am-paladio jerevany ny tanany tsy misy olatra, fa malamalama tsara sady mandimandina. Jerevany ny tongotra tsy misy ninninina fa dia mandimandina soamantsara. Dia hoy ilay evangelista: amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta, miala Satana. Nanjary tao lamaina tampotampoka teo ilay anjely mazava. Ho anao mpiandry, ary misy pastora kosa mandohalika amin'ny fanasandoka io, misy mpiano malazalaza, mahita fahitana, mahita fagagana, mahita nofo dia mandohalika any. Fa lazaiko aminao, na dia ny olom-bo fidy aza dia fitahiny, satria mamirapiratra izy. Ny olona manana ny azo fizalian'i Kristy dia olona mietra ao ambaniny atao hoe teolojia ny azo fizaliana. Ary io ny any Paoly, teolojia ny azo fizaliana. Inona zany teolojia ny azo fizaliana zany? Monsieur teraka aiza? Teraka ao an-tranomby. Tsisy hiavahany, manasa ny tongotry ny mpianatra, kapohina, lasaina, rorana. Ary io ny amin'ny Paoly ny atao hoe condition d'apostolosité, zany hoe raha tena apôstôly marina ianao dia mietra tahaka ny nietreny Kristy hatramin'ny fahafatesana. Aiza moa ny efaran'ny apôstôly marina rehetrarehetra? Inao ny efaran'ny fiainany? Maty martio raha avokoa, afa-tsy zaona ihany hoe ny tradition. Ianao koa raha teo apôstôly marina ianao, ry mpiandro namana, miomana fahofaty ianao, miomana fahofaty ianao. Asa tadidinareo teto tamin'ny pastora Paul Severin na nitoroteny teto izy, dia zao nataony hoe misy fiangonana malaza tahaka an'ity ansika ity, dia avy dia nisy anjely nisatoka avy any, dia mivoaka misy basy be ty, zay sy teo fata dia lana mivoaka. Dia niala sy kelikely raha iny sisa teo. Dia hoy ilay anjely hoe iraky ny anjely avy any an-danitra zahay, relazatry any an-danitra ny finoana karamalaza, kanefa olona ray sisa tao. Manana olona visy aty sardisy aho, zay sy nandoto ny akanjony tamin'ny fahotany ny fanasandoka. Ianao zany ry havana, maro angeny malagasy efa 20 tapitrisa mahery, ianao lay olona visy sisa, kanefa mitandrema hoy Jesosy, mitandrema hoy Jesosy. Anjely ny mazava hoy, raha tiany mamirapiratra ivelany ianao ka sy tiany misitrika ambany tahaka an Jesosy, dia hoy Paoly hoe koa satria niatra tamin'ny nofo Kristy dia ray sofiatenareo koa zany saina izany. Mpanompo ny fahamarinana,
io ndray no itafian'ilay fanahy sandoka endrika toa miseho mpanompo mahatokony fahamarinana izy eo nefa dia mivoaka ihany ny fampianarany apôstôly Paoly amin'ny hoe mpanompo raha mamaky sara ianareo ny amin'ny bokyny epistiliny Paoly 3:10 dia manomboka amin'izao izy hoe Paoly apôstôly inony Jesosy Kristy izy mpanompon'i Jesosy Kristy izy ty kanio amin'ny teny grika izy io dia doulos zany hoe andevo Paoly apôstôly andevon'iza andevon Jesosy Kristy sy resaka klasy sosialy io ianareo andriana zay andevo sy manambadinareo satria ianareo maloto tahaka zany sy zay fa ny hoe andevo eto izao zay baiky ny tompony sy masy arahany mandady manasa ny tongotry ny tompony izy tahaka n'ilay vehivavy lay nibebaka teo amin'i Jesosy na kosa ny ranomasony tamin'ny ny olona sy azy ny fanasandoka ozongozonina dia ny olona manaiky ho andevon'i Jesosy Kristy amin'ny fiainany sy zany moa ny ataon'ny mpiomana mafana vonona ho tompo tena vonona ve sy fidifidy asa tena mba atao rehefa nasa ny vesery dia somary misafidifidy ihany ngamba sazana luxe zany mpiandro luxe fa ny mpiandry sy voazongozy ny fanasandoka dia ny andevon'i Jesosy Kristy mandohalika eo an-tongotry ny tompo isan'andro raha misy ady izy na ela ny fanasitranana na ela ny fahagagana na ela ny fanavotana dia zao ihany hoy Abakoka na dia tsy mamosy nazany aviavy na dia tsy misy omby aza ao ampahatra mandisy fanantenany alino oliva maty daholo ny taranaka rehetra ho ijopa zao no ataoko hoy Abakoka mbola hifaly amin'izy zaho izy mbola hifaly amin'ny Jehovah'Andriamanitra ihany aho ary zany koa ny tena olona mana Jesosy marina na mandalo aretina anao ka ela fanasitranana mandalo ady maro samihafa ianao dia zao hoe na dia ho levona aza ny nofoko sy ny foko ho ny mpanao salamo dia mbola ho vaty lampa ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra fa raha izelany zany raha ny zavatry ny tany ihany no amaritana hoe nilaozany Jesosy aho aleo ifindra asina ifindra aroandray mahantra indrindra noho ny olona rehetra hoy Paoly farany ry havana amin'izao fotoana izao dia misy ny atao hoe mondialisation ny fanahy sandoka inona ny dikan'izany hoe fanatotolohan'ny fanahy sandoka inona ny dikan'izany mivoaka fa ny loterana ny fiangonana loterana ny nanaiky ny mariazy ny lahy samy lahy sy ny vavy samy ndray mandeha ry havana ny rafozako niaraka mamany ny lava tany amin'ny faritry lakatra mifona ao anareo zay avy any isangay anankiray ny toroteny dia zao ny tenin'i Jesosy hoe io rangay ny toroteny io efa voafafatsy eo amin'ny boky ny fiainana tsony ny agnarana satria mizangazanga izy amin'izay toerana alehany rehetra tsy ampifiry tokoa dia niala ny fiangonana io rangay io sodomita hoe atao normal ny zavatra sy normal io ndray no asan'ny fanahy sandoka amin'izao ohatra seken'ny baiboly ny sodomita dia hoy zareo avy any an-dasy any hoe zavatra normal ao amin'ny rany ao io ka sy manana olo tiana izy afa-tsy lehilahy na vehivavy kilo zany dia ampianarina hatramin'ny école primaire no hoe normal io ary miomana fa ny fiangonana loterana ao anatin'ny flete dia maro no efa manaiky an'izany ary ho tonga eto zany fa saigny FRM ny sifoazana sy azakazaka ho any amin'ny elo amin'izany fahotana sy fahavetavetana zany akoatran'izay dia misy ny atao hoe ny marina ataon'ity sandoka ao ty ho diso fa ny diso ndray ataony ohatra nareo toby lehibe efatra io dia very amin'ny elo daholo anareo miazakazakany sy zay ary zany manjoan'ny Paoly eto sy apôstôly ianao sandoka ianao dia hoy Paoly hoe fantatro izay sy azonao ozongozonina amin'izany aho Jesosy maty Jesosy nisangana amin'ny maty ohatra anankiray manjoanay efa zazatra vavaka io sy rasy ny zatra fa raha zatra mandeha ho azy izy dia manahirana parole de nature no ampiasain'ny satana ny fanahy sandoka hoy Martin Luther amin'izao raha manazava ny eviteniny Genesis ina zany parole de nature zany ny tenin'Andriamanitra io any no amboarimboariny
hoentiny mandavo ny olon'andriamanitra. Ohatra tako tonga dia mivatana ampiandry izy fa ilako ny Genesisy. Sy aviansyny marina Jesosy fa dia hoy ny mpiandry rehefa te hanota kefa lazainy Jesosy hoe manota dia aveo mibebaka dia zay no tadiavina. Zay no atao hoe tenin'Andriamanitra ahodina. Ary ny teolojia liberaly amin'izao dia mametraka tsara ny hoe rehefa mino ianao dia azonao atao ny zavatra rehetra fa tsy maninona ny finoanao zany, na izangazanga ianao na homosexuel ianao. Sy avy amin'ny raha zany ny homosexualité ny fanasandroka maneran-tany. Ary ny framaçonnerie no ambadiky n'izany koa ny mpandinika ny teolojia. Farany ry havana, nisy lehibe ny homosexuel tao Antaninarenina tonga teto tamin'ny fotoana anesanay. Ino ao amin'ny problemanao? Homosexuel amin'ny problema kozy miala siny amin'ilay mamerimberina an'izay. Fa mety ho tonga eto ny olona manana an'izay mpitondra fiangonana. Ary isan'ny fiampetra any an-dafy any fiangonana namako zay dia ny hoe sy tafiditra amin'ny fiangonana ity pasteur ozy raha sy olona manaiky mariazy ny homosexuel, zany hoe mariazy ny lahy sy ny lahy, ary na izy pastora tena ny azany manao zany. Fa nasandoka amin'ny endriny moderna. Dia hoy izaho tamin'ilay rangahy ny saboina teto, manaiky hovany Jesosy ve ianao? Vonina ho zay natongavaka ny asana. Rehefa ny asana izy dia aveo izy niresadresaka tamin'ny hoe te hanambady pastora. Iza no ano ny vady alainao? Ivehivavy ranona. Efa mananjanaka rona telo izy amintsika miteny zao. Ka noho zany aza veriverezy ny teolojia avy any ivelany ianao fa hoe normal sy normal na hoe fahamarinana ny fahotana. Tsia hitako ny lala sara ka zorako azoko lay Jesosy maty sy ny sangana amin'ny maty hazoniko. Na misy vazaha, na misy amerikana, na misy allemand, na misy fransay. Tsia i Frantsa dia nanao hoe mariage pour tous, zany hoe afaka mifanambady daholo ny olona rehetrarehetra. Vetivety parlement français. Fa ianao kosa ry malagasy, ianao kosa ry fifoazana, ianao ry zanakakary malaza. Fitondrantena madio sy masina, fitoriana filazantsara madio sy masina. Io ny teny nomeny mamany ny lavanay rehefa nivoaka pasteur. Zao ihany anakause condition anankiroa raha teo pasteur maharitra ianao. Fitoriana ny filazantsara madio sy marina ry masina, fitondrantena madio sy marina ry masina, dia misokatra ho anao ny lanitra mandrakizay. Voninahitra ho an'Andriamanitra sanakary fany masina zay fahazatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Ivavaka isika. Saotra Jesosy fa velona ianao. Tsy misy atakalona ianao toy ny hiranay averinay matetika hoe inona reno atakaliko an Jesosy zay mpisoloko. Zavatra zay mora simba va sanatria zany. Ho anao mandrakizay reto olonao reto. Amen.